Tom klasy tompoko vafaly miarabantsika indray tonga soa eto amin'ny journal de l'économie amin'ny ity androany ity ary manasana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Anambahintsika eto amin'ny fandaharana fa amin'ny alohan'izay dia anaraka fanadihadiana. Mifandray amin'ny toe-kareny Madagasikara ny tantaran'ny firenena dray na izany lafo ny fitantanana amin'ny ankapobeny na ny lesoka maro teto amin'ny firenena. Hatreto tsy azo lazaina ho mahaleo tena raha toe-karena isika raha ny fanazavana. Aza ny fahaleovan-tena tsy mifiandriana pirenena rehefa ny malagasy no mifeny toe-karena fa tsy ny vahiny. Zany tsy azo afenina zany olona mpandalina tantara. Tsy hoe fanasoasoana na fanapepona na hoe fitoraham-bato fa zany zava-misiko. Izany mibaiko ny toe-karentsika ny vahiny. Izany manana ny tombontsoa be dia be ny vahiny. Engany mba hisy olona tonga saina hampiakatra ny malagasy amin'izay ary. Teboka maro no mahatonga izany, tsy miankina amin'ny sehatry ny toe-karena amin'ny ankapobeny ihany, fa io ihany koa ireo lafin-javatra maro. Ara ekonomika andresana nefa fantatsika fa raha tsy fatokisana amin'ny fanjakana, fatokisana amin'ny tribunal, fatokisana amin'ny mpitantana, fatokisana amin'ny polisy ny rehetrarehetra, fatokisana zany hoe tena vonay adany kolokolo tokoa hoe tsika rehetrarehetra isan'ambaratonga eto Madagasikara. Raha tsy hitan'ny mpandraratra dia misy koa ny akiviana dia tsy sakoa izy ampiasa ny volana eto amintsika. Fantatsika moa raha tsy mirobona ny ekonomia raha tsisy ny mpandrarà dia mety tsisy koa zany ny asa ho an'ireo tanora. Be dia be ireo tanora mivoaka isan-taona, misy eo 500 000 eo ny tanora mivoaka isan-taona. Atsika malagasy zao raha manam-bola vitsy ny tena hoe mampiasa vola manorina orinasa. Fa hoe mividy tany, manorina trano, mampanofa trano, zay no tena fanao, any no tena ametrahantsika amin'ny volantsika satria osintsika mba moramora kokoa no fidiram-bola. Kanefa ny tena ilaitsika dia famokarana, orinasa mamokatra, orinasa azohan'ny tanora mitady asa satria betsaka ny tsy anasa eto amintsika. Raha tsy haivana, firenena fahadimy mahantra indrindra Madagasikara. Tanjo natao anatiny 5 taona araka ny PGE na ny politika amin'ny mpanjakana amin'ny ankapobeny, ny ampandroso ny firenena ary tsy ampijanona amin'ny io laharana misy antsika io. Tahaka izao indray ny valin'ny fanadihadiana ny totosain'ny agence capsule niarahana tamin'ny Gold TV FM. Fantaniana karazany telo no napetraka tamin'ny olom-pirenena maherin'ny 20 taona, misy 705 sy fahaenina ny volana martsa 2024 teo. Fantaniana voalohany, mitaraina ny mpitantana orinasa fa tsy mifanentana amin'ny diplôma azo ny fahaizan'ny mpangataka-kasa. Inona no anton'izany araka ny hevitrao? Ny ampahambetsaka tamin'ireo nanontaniana izany hoe ny 770 no namaly fa ratsy ny kalitaon'ny fampianarana amin'ny fanabeazana fototra ary manaraka ny mpianatra hatramin'ny ambaratonga ambony izany. Zaraina kosa ny diplôma satria ambany loatra ny fahaizan'ny mpianatra, hoy ny 230 no nanontaniana ary ny 770 namaly fa kamo sady tsy miezaka ny andrato fahaizana sy fahalalahana ny mpianatra ary mionona amin'izay hitany. Maninona no lasa firenena Kroso sy Mahantry Madagasikara? Io no fanontaniana faharoa. 770 no laza fa navelan'ny mpitondra anjaka ny Gabraraka. 430 tsy nahay tantana ny mpitondra ary namaly kosa ny 220 fa lomorona ny toe-tsaina ary te anankarena tsy miava ny anton'izay. Ary faran'ny fanontaniana fahatelo, inona no tokony laharam-pamehan'ny fitondram-panjakana araka ny hevitrao? Ny betsaka indrindra izany hoe ny 150 nanontaniana no laza fa tokony atao laharam-pamehana ny fanomezana asa ireo tsy anasa. Ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana kosa no nambarany 530 fa ilaina ho laharam-pamehana ary ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny 420. Ireo valin'ny fanadihadiana ny volana lasa ankilany no araintsika manaraka. Araka ny nambarako teo dia andraventsika ato amin'ny fandaharana amin'ny tian'io ity Andriamatora ny Ranosy Eugène izay taleny agence capsule miarabanao tonga soa eto amin'ny journal de l'économie. Miarabanao dia miarabantsika rehetrarehetra ny tokantrano amin'izao arivarivo izao. Tahaka ny mahazatra moa dia misy ny fanadihadiana izay niarahan'ny agence capsule sy ny Gold TV isam-bolana mety hoe ohatrohatrany ahoana indray ny nanatotosana izay fanadihadiana izay tamin'ity volana ity. Reto avy ary izany ilay fanontaniana anankitelo miaraka amin'ny valiny. Fanontaniana voalohany napetraka tamin'ny olona dia resaka délestage moa izao no resadresahany eto dia hoe aminao inona ny vahaolona tsy sy ny délestage intsony.
ny 9 isanjaton'ny olona dia namaly hoe avaozina fitaovan'ny jirama. 13 isanjaton'ny olona dia namaly hoe tanterahana ilay paikady momba ny herinaratra ao anaty IEM. Dia ny 12 isanjaton'ny olona dia namaly hoe soloina ny mpitatana. Mazava ho azy moa fa ny ekônomia sy ny resaka herinaratra fandraika tanteraka izany. Ny fanontaniana faharoa napetraka tamin'ny olona efa-jato teto Antananarivo ihany dia hoe araky ny hevitrao inona ny tokony atao laharam-pahamehana ho fampiroboroboana ny fizahan-tany. Dia ny 7 isanjaton'ny olona dia tonga dia namaly hoe mila voafehy ny fandriam-pahalemana. Eny tokoa ho aiza moa mpizahan-tany na avy eto toerana na avy any ivelany raha tsy misy ny fandriam-pahalemana. 20 isanjaton'ny olona dia namaly hoe fananganana fotodrafitrasa manara-penitra, ary ny 4 isanjaton'ny olona dia namaly hoe mila mijery vahaolana manoloana ny herinaratra. Mazava moa izany fa valiteny tokana ray ihany no avalin'ny olona anankiray. Ny fanontaniana farany ho jerentsika izao dia hoe araky ny hevitrao inona no antony tsy hidiran'ny mpandraraha anatin'ny sehatry ny ara-dalàna. Tsika moa izany miresaka hoe secteur formel, secteur informel. Dia 15 isanjaton'ny olona dia hoe tsy te handohetra mahatonga ny olona tsy miditra amin'ny sehatra ara-dalàna. Ny 30 isanjato dia namaly hoe sarotra ny fikirakirana ny taratasy. Betsaka tokoa ny olona no teny hoe rehefa manao taratasy matetika amin'ny teny frantsay reny zavatra reny ka somary manahirana. Dia ny 14 isanjaton'ny olona dia hoe tsy mahafantatra ny fomba fidirana anatin'ny ara-dalàna, hoe aiza ny varavarana ho aleha dia makaiza rehefa avy eo. Izay ny fanadihaditsika tamin'ity volana itika dia amin'ny manaraka indray. Nisy tamin'ireo loha hevitra izay hitantsika tao amin'ny fanontaniana ireo moa no hitantsika tamin'ny fanadihadiana izay nototsaina tany am-piandohana. Ankasitrahina ianao nitondra izay valin'ny fanadihadiana izay mametraka ny veloma mandra-pizaha iray. Veloma daholo indray ary Ny tenako ihany koa dia mametraka ny veloma mandra-pizaha ho antsika mpijery rehetra. Amin'ny herinana an'io izao dia hisy ny loha hevitra hafa izay entina aminao ankasitrahina ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany veloma tokoa.